Dia araka ny sary famantarana teo dia ny fandaharana météo indray no arahanao amin'izao fotoana izao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Mbola mitoetra hatrany ilay andian-drahona na front izay hitantsika ato amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara ato. Vokatr'izay dia mitohy hatrany ny hafanana manerana ny Nosy, indrindra ny amin'ny tolakandro. Araka izany ary dia toy izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 15 ny volana septambra 2017. Saika ho maina ny andro manerana an'i Madagasikara fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany mahazo ny faritra Anosy sy Androy iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ho maina ihany koa ny andro saika manerana ny Nosy fa ahitana hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara, ny amin'ny faritr'i Bongolava ary hanorana tandrifin-drahona malefaka ny amin'ny faritra Anosy sy ny faritra Androy iny. Somary hisy fidinany kely ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina, indrindra ny aty amin'ny faritry ny afovoantany, manodidina ny efatra hatramin'ny 19 degre celsius izany. Ny amin'ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia mihoatra ny 18 degre celsius avokoa. Amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hisy fiakarany ny maripana, indrindra ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoantany, izay 25 degre celsius no voatombantombana. Ny ambony indrindra kosa dia any avaratra andrefan'i Gasikara any. 34 degre celsius, ny any amin'ny tendrony avaratra moa dia 29 degre, ny any amin'ny faritra atsimo dia manodidina ny 28 hatramin'ny 30 degre celsius. Dia omena fafapo mandrakariva ianao raha mikasa hiampita ranomasina. Fantaro ary tompokolahy sy tompokovavy fa hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg sy Nairobi ary Seychelles sy Maurice. Ho lalovan-drahona any Bangkok sy Milan. Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion, hanorana malefaka any Comores, hanoram-baratra ny faritr'i Paris. Dia izay izay no azo narosoantsika ho amin'ity alina ity. Mirary soa anao izahay ary manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.